mbola eo amin'izay resaka trangam-piarahamonin'izay ihany taorin'ny alatra gazoala nataon'ny mpamily camion citerne mpitatitra solika iray, nisy ny fitsiriana nataon'ny OMS tamin'ireo tompy fivarotan-tsolika teto andrenivohitra. Natara zafy matratra sy todisorako tasoatrany mitondrantsika izay andinindininy izay vaovao izay. Camion citerne iray avy any Toamasina hitondra solika aty amin'ny tompon-tsolika Mondava no fantatra fanovan'ny mpamily sy ireo mpiraitsikombakomba aminy ny plan ary nitrohan'izy ireo tamin'ny tuyau nakany anaty bidon ny solika tao anatiny. Ireo mpanaramaso avy ao amin'ny logistika petrolier d'Antananarivo no nanao ny fisafoana. Ireo camion citerne mandalo ny lalam-pirenena no fantatra ary no nahatratrara an'azy ireo teo ampanatanterahana ny asaratsiny. Araka ny loharam-baovao hatrany dia efa nongiazana ao amin'ny biraon'ny zandary ireo entana halatra sy ireo fitaovana nampiasaina rehetra. Marina fa efa natao famitokana ireo tompony andraikitra ao amin'ny orinasa LPSA sy UNAC mahakasika itiraraha ity. Araka izany dia no fitsirian'ireo gazoala rehetra mba hahafahana mamantatra ny fisiana izany na efa mitapoka na saika hotapohana ireo solika tao amin'ny siterna ireo tao aorianan'ny halatra. Ka nanomboka androany izany fitsiriana izany izay notanterahan'ny OMS tamin'ireo toby fivarotan-tsolika. Natao moa izao asa fitsiriana izao entina hanatsarana ny kalitaon'ny solika ihany koa.